mitoy ary mihamafy ny fiaraha-miasa maro lafy eo amin'ny fanjakana malagasy sy ny repoblika federalin'ny Allemagne. Niaona tamin'ny filohan'ny repoblika androany ny iraka avy amin'ny fanjakana allemand. Mikatona amin'ny Afrika Atsimo i Madagasikara araka ny tapaka tamin'ny filan-kevitry ny ministra Omaly. Izany dia mba hisorohana ny mba tsy hidiran'ny variant Omicron hita tao amin'ity firenena ity nanomboka ny 4 Novambra lasa teo. Ao anatin'ny 40 andro fanentanana mba hiadiana amin'ny herisetra, nanome fampiofanana ara-informatika ho an'ireo vehivavy izay niaran'ny herisetra ny fikambanana fity. Niompana tamin'ny resaka famatsin-drano sy ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny ankapobeny ny fihaonana teo amin'ireo solombavam-bahoaka sy ny mpikamban'ny governemanta androany teny amin'ny CCI Ivato. Falmerabantsika rehetra ny tokantrano tonga soa ato anaty viva événement amin'izao alina izao ary manasa antsika mpanajana ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany. Mitohy ary mihamafy ny fiaraha-miasa maro lafy eo amin'ny fanjakana malagasy sy ny repoblika federalin'ny Allemagne nitsidika ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina ny maraina teo ny iraka solitena avy amin'ny fanjakana Allemagne sy ireo mpiara-monina antoka aminy misehatra eto Madagasikara. Nidinika fiaraha-miasa sy famatsim-bola ho an'ny tetikasa toanan'izy ireo. Judikaela Randjenirina misariny Andrade Andraibe. Délégation nafonja notaren'Andriamatoa Stéphane Oswald, sekretera-panjakana misahana ny Afrika eo anivon'ny ministera federaly ny fiaraha-miasa raha-toekarena sy fampandrosoana no niraisin'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina teto iavoloha androany. Nanaovana jeritodika ireo fiaraha-miasa efa nisy sy ny tomban'ny ho avy. Teboka efatra lehibe no niompanan'ny fiaraha-miasa hatrizay dia ny fiarovana ny tontolo iainana sy ireo harena voajanahary, fikajiana ny ala sy ireo zava-mananaina ary ny fiarovana ny nofotany izay efa natomboka tamin'ny fandaran'asa PLAE ohatra. Anohanan'ny Allemagne antsika indrindra ihany koa ny sehatry ny famokarana ambanivohitra, ny fambolena sy ny fiompiana, ahatrarana ny fizakantena ra-tsakafo, ny sehatry ny angovo sy ny ady amin'ny fiovan'ny toetry ny andro ary ny fametrahana ny fanjakana tsara tantana. Nahitam-boka ny mivantana ireo fiaraha-miasa rehetra ireo toy ny tany Atsimo izay nanomezan'ny GIZ fampiofanana momba ny fambolena sy fiompiana ponina miisa 4,000 nanatsara ny fahafaha-miatrika izy ireo. Nasehon'ny filoham-pirenena teto ny fahavononan'i Madagasikara hanamafy ny fiaraha-miasa indrindra amin'ireo izay sehatra fantatra fa mahasangany antrareo Allemand toy ny fiarovana ny tontolo iainana, ny fambolekazo, ny ady amin'ny tafy sy ny toroala. Eo ihany koa ny famatsiana herinaratra, anohanana ny famokaran'i Madagasikara avy amin'ny angovo azo avozina, indrindra ny azo avy amin'ny herin'ny masoandro, ary ny fampitana ny fahaiza-manao amin'ny taozava-baventy. Resy lahatra amin'ny finiavan'ny filoham-pirenena malagasy ny sekretera-panjakana Allemand ka nanambara fa vonona nampy amin'ny fanatanterahana ny PEM ry zareo Allemand. Isan'ny songaniny tamin'izany ny fandavatena sy ny aitariky ny filoha amin'ny ady amin'ny Kiriany Atsimo, ny fandrakofana ala ary ny fifindrana amin'ny angovo madio. Efa ny taona 3 sy 700 no nipetraka ny fiaraha-miasa teo amin'ny Madagasikara sy ny firenena Allemand ary vao maika mahazo angy avao izany ankehitriny. Ny fidina tamin'ny tatitra ny filan-kevitry ny ministra natao omaly nanohizantsika ny fampahalalam-baovao. Araoary. Tapaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra fanankatoavana ny fifanaraha-mpamatsim-bola ho an'ny tanjon'ny fampandrosoana eo amin'ny Etazonia Madagasikara amin'ny alalan'ny USAID ka vola raiky amin'ny $700 tapitrisa no anatin'izany. Mandritra ny 5 taona no ampiasan'izany vola izany izay farana ny 30 Septambra 2024. Tokony ho vita sonia alohan'ny faran'ny taona izao izany fifanarahana izany. Nankatoavana tamin'ny filan-kevitry ny ministra ihany koa ny fanomezan-dalana ny fividianana fitaovana ara-teknika, informatika sy elektrika, famatsin-drano fisotro madio sy fananganana hôpitaly manara-penitra ao anatin'ny nouveau projet émergent an'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Hôpitaly miisa 9 no atsangana amin'izany. Ho an'ny ministera ny harena kibon'tany sy ny loharan-karena stratejika dia nankatoavana ihany koa ny fampiasana famatsim-bola 270 tapitrisa ariary ao anatin'ny teti-bolam-panjakana sy mpanitsina 124. Vaindondra raha ao anatin'izany ny fampiodinana avy hatrany ireo birao fitantanana ny harena kibon'tany eny amin'ny faritra dia izay natsangana tao Mananjary, Vohimara, Tsironomandidy Antsohi ary Miandrivazo. Ho an'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana dia nankatoavana ny anatanterahana ny dinikasa nasionaly momba ny fiompiana ny 7 Desambra eny amin'ny CCI Ivato. Nankatoavana ihany koa ny fifanarahana momba ny famatsim-bola ny tetikasa fanohanana ny fanarenana sy ny fampandrosoana any amin'ny faritra telo any Atsimo izay ataon'ny FIDA na ny tahirim-bola ho an'ny fampandrosoana ny fambolena.
eo amin'ny fandaniana ny volavolan-dalàna dia niraisina ny didim-panjakana manambara ny fampiasana ho tombotsoan'ny daholobe ireo réserve d'emprise des installations équipement voalaza ao amin'ny plan d'urbanisme directeur de l'agglomération de Moramanga izay voafaritry ny commune Moramanga sy ny commune ambanivohitra Ambohibary. Ankoatr'izay rehetraizay dia nisy ny fanendrena mpiasa-panjakana ambony tao amin'ny filan-kevitry ny ministra Omaly. Famalona ny firongatry ny variant vaovao Omicron dia mikatona amin'ny Afrika Atsimo Madagasikara raha notanterina tamin'ny filan-kevitry ny ministra Omaly. Fanapa-kevitra niraisina mba tsy hidiran'ilay variant Omicron hita tao amin'ny firenena io nanomboka ny 4 ny volana novambra lasa teo. Variant mampatahotra an'izao tontolo izao ny Omicron hypermuté no iatsony ny siantifika ity karazany vaovao ity ary hifindra aingana kokoa noho ny variant Delta. Fandresena miray no mitondra ny andindiny momizay. Ny fironana variant vaovao ny Covid-19 dia ny variant Omicron indray tao Afrika Atsimo. Ity ny variant nivoatra indrindra hatramin'ny isian'ny Covid-19 raha fanadihadiny ireo siantifika. Aingam-pifindra ny Omicron ary raha ao Afrika Atsimo everina ho tafiakatra hatramin'ny ray alina ireo tranga vaovao ao anatin'ny 27 ora. Hiditra amin'ny 4e vague ity firenena ity amin'izao fotoana. Anindry ary ampanjavina tanteraka ny variant nalaza teo aloha sy nandava olona maro dia ny variant indiana Delta ihany koa ity karazany ity. Mbola anatin'ny fanadihadiana tanteraka ireo siantifika taorian'ny nanamarinan'ny OMS 3 andro lasa izay ny amin'ny taha-pifindrany, ny fiantraikany amin'ny hery fiarovan'ny olombelona, ny fahombiazany amin'ireo vaksiny rehetra. Ny efa fantatra aloha hatreto, firenena 420 ny pariany ary efa hita amin'ireo kontinanta 7. Raha ny ao Frantsa 17 ireo tranga ahina ho Omicron. Mbola tsy nisy lavan'ity karazany aretin'ity maneran-tany. Na izany ary miororo fatratra izao tontolo izao noho ity variant ity. Samy mandray fanapahany ireo firenena rehetra ka efa noroso tamin'ny fanakatonana ny sisin-taniny amin'ny Afrika Atsimo sy ny firenena afrikanina hafa ireo firenena dehibe tahaka ny Amerikanina, Frantsa, Israel, Japon ary Kanada. Malina sy mailo ihany koa ny eto Madagasikara ka nandray izay fanapahan-kevitra izay dia ny anidy ny sisintany amin'ny Afrika Atsimo araka ny tapaka tao anatin'ny filan-kevitra amin'ny ministra Omaly. Fametraka fiara-miasa ara-tantara amin'ny ONZO tanàn-dehibe ao Sina ny commune Antananarivo renivohitra Rapitso. Jumelage no iantson'ity karazam-pifandraisana ho apetraka ity. Fomba fanao ny firenena Europeana sy maneran-tany ho fampitana ny fahaiza-manao, ny fanokafana lalam-barotra sy tsenam-barotra ary ny fanamafisana ny fifandraisana ara-kolontsaina. Sasilvaina mitondra ny andindiny momizay. Tanàn-dehibe moderna mandroso amin'ny lafiny ara-teknôlôjika sy ara-toe-karena ary maro hafa io ONZO aty Atsimo Atsinanana Chine. Tanàn-dehibe voalohany hiasa andray Antananarivo mpiara-miasa akaiky amin'ny alalan'ny fanaovana jumelage. Raha ampitso no apetraka ny firahalahenan'ny rotonta izay amin'ny alalan'ny fampitandavitra. Efa fantatra kosa fa ny ben'ny tanàna an'ity renivohitra malaza manana ponina 770 tapitrisa ity no hanao sonia amin'ny ben'ny tanàna Andriantsitohaina. Tombontsoa lehibe ho an'Antananarivo ny fiahiny ONZO azy. Andrasana amin'izao mantsy ny famindram-pahalalana amin'ny fananganana sy fandrindrana tanàn-dehibe. Ny fananana Antananarivo fitaratra ihany koa amin'ireo teknôlôjia andrenivohitra, ny lafiny ara-tontolo iainana, ny digitalisation. Tsy izay ihany fa hanamora ny fanafarana sy fanondranana entana eo amin'ny renivohitra rotonta ny jumelage. Fomba efa fanao amin'ireo renivohitra mandroso maneran-tany izy ity. Ho fiarah-miainga sy fifanohanana ary fifanampiana ho anao fampandrosoana. Ity fiarah-miasa ity izay ho tontosa dia nono ny faharesen'dahatra ONZO taorian'ny ny fanatonana nataon'ny délégation no masevoan'ny Madagasikara ao Chine tarihan'ny Dr Jean-Louis Robinson. Mandritra ny fifanaovan-tsony, isy noronantsarina Antananarivo renivohitra ho jerendreo mpanatrika. Arak'izany, tsy ilay Antananarivo lohalaharana amin'ny renivohitra malonto intsony, fa renivohitra misokatra amin'ny firenena-kafa ary manam-piniavana ny androso ny renivohitra Antananarivo amin'izao fotoana. Ho fampahafantarana ny asan'ireo sapan-drara rehetra eo anivon'ny polisy pirenena nanomboka androany ny fampiratiana mifandraika amin'izany etsy amin'ny parviana Analakely ary Toerapitso akazony rehetra tsy diana amin'ny Maimaimpoana. Etsika izay tafiditra ao anatin'ny politika amin'ny ministera ny filaminam-bahoaka amin'ny fanatanterahana ny hoe polisy manakaiky vahoaka fa indrindra ihany koa tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fahefapolo taona ny joroan'ny polisy pirenena. Ny andindiny izay atao anatin'ity fanadihadiny ity. Zany izay manenjika nyreny olona manao fandikana rehetra amin'ny alalan'ny resaka mivola
amin'ny alalan'ny resaka Facebook fisolokiana makasika an'izany a halatra finday sy madinidinika raha fampiasa amin'ny resaka hoe elektronika. Raha misy olona menasy anareo any amin'ny telefônina mandrahona andalova misy criminalité fa misotranao varavarana. Tsy azo atao a ny mandrahona olona amin'ny endriny rehetra. Anisan'ireo trano efa tena nahasarika ireo olon-tsotra tonga marobe tetsy am-parivihana Analakely androany ny misy ny sampandrarahan'ny polisy misahana ny fandikan-dalàna na ny polisy judisiaire. Hita tao ny rantsana misy ny cybercriminalité izay tena hita tokoa fa betsaka ny tsy fanarahan-dalàna miainga avy amin'ny fampiasana ny teknôlôjia amin'ny fifandraisana. Ankoatr'izay dia betsaka ihany koa ireo liana tamin'ny trano eva izay misy ny sampandrarahan'ny polisy miady amin'ny asan-jiolona mahery vaika izay ahitana ny hira sy ny sagy ary ny uzy mandritra ny roa andro. Izany hoe mbola hitora-pitso ity hetsika fampiratiana ireo sampandraraha rehetra misy eo anivon'ny polisy pirenena ity ka ho voavaly eto avokoa ny fanontaniana rehetra manodidina ny ministera amin'ny filaminam-bahoaka sy ny polisy pirenena. Zao hetsika androany zao dia hetsika fampiratiana ny asan'ny polisy pirenena. Izany hoe izahay hatramin'izay dia ny antso ny vahoaka anatona polisy pirenena raha misy zavatra mahaliana zareo na zavatra manitikitika amin'ny asany. Fa ankehitriny kosa dia izahay no tonga mampiseho vahoaka iretiko misy sampandraraha hafa akoatra n'ireny efa mahazatra amin'ny vahoaka ireny. Ny tanjona zany dia ny siny ny fampanantonana akaiky hatrany ny vahoaka sy ny polisy pirenena izay natao hiaro anazy ireo. Fampisehoana izay nataon'ireo motary eo anivon'ny polisy ny ampy brigade féminine de proximité ary raharahan'ny sagy no nanomboana ny fampirantiana nataon'ny polisy pirenena tetsy am-parivihana Analakely androany. Fa maro amin'ireo tanora ankehitriny no misehatra amin'ny fandrarana ara-tsosialy eto Madagasikara miainga amin'ny tetikasa no mbola volan'izy ireo izany ho an'ireo tanora mila fanohanana. Efa misy raha teo ireo mpiara-mombon'antoka na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana toy ny orinasa manohana azy ireo. Fanohanana izay matetika miainga amin'ny fifaninanana tahaka ny nataon'ny orinasa iray tsy miankina misehatra amin'ny fifandraisana eto Madagasikara ary ireo tetikasa nahazo laharana voalohany no mahazo toana arabola sy ara-piofanana. Nateraka Tomafy sy Njara Randriantsao. Fandraharana ara-tsosialy sehatra iray entina anampiana ireo olona marefa amin'ny alalan'ny fandraharana atao aminy. Maro amin'ireo tanora malagasy no efa misehatra amin'ny fomba fandraharana iray io entina anampiana ny mpiarabelona aminy. Anisan'ireo sehatra tena mahasarika ny tanora ny fanabeazana. Tahaka ity tanora iray ity izay namolavolany tetikasa mampiasa ny tambazotra sosialy Facebook entina anomezana fampianarana ho an'ireo mila izany. Somary limité indray ny mpianatra satria hoe tsy maharaka ny connexion de tous les jours amin'ilay mpandra sahirana dia ny solution hoentinay zany boîte messenger anankiray avy amin'ny alalan'ny Facebook zany satria Facebook accessible amin'ny rehetra dia avy amin'iny avy amin'ny Facebook direct no reliena les plateformes en ligne dikan'izany avy amin'ny Facebook dia efa mahazo an'ilay cours mandefa devoir mahazo izay zavatra données ilaina amin'ny internet. Mifanindran-dalàna raha teo amin'ny tetikasa sy tohana ataon'ny fanjakana malagasy amin'ireo tanora dia misy amin'ireo orinasa tsy miankina no manome tohana ireo tanora ireo. Mendrika hifananana ny fanohanana ataona orinasa iray ka ny tetikasa mendrika indrindra no mahazo tohana arabola. Nandromaka ny laharany voalohany ohatra tamin'ny fifananana poeza maraiky amin'ny 24 ity tovavy ity. Ny tetikasany dia manampy ireo ankizy sahirana hamitany fianarana hatramin'ny farany. Hitanay hoe ilay ankizy gasy mijanona foana hoe BPC dia mijanona na tsy tonga bac 75% zao tao iskola hetian'ny ankizy nefa ny ampadim izay tsy tafita jusqu'à bac zany hoe misy lesoka zany eo dia ny anton'izay nefa tsy fahampiana amin'ilay resaka vola dia asain'ilay ray aman-dreny miasa ilay ankizy dia mba hanakanana an'izay zany dia omena fahafanana ilay ray aman-dreny manosika an'ilay zaza hianatra dia avita sara fianarana dia mba hatsaratsara kokoa no aviny. Miisa telo ireo tetikasa nahazo tohana arabola tamin'ireo folo vantana tamin'ny fifananana andian'ny faraika amby folo nataon'ny orinasa tsy miankina iray ity tamin'ity taona ity. Tohana arabola mandinina ny 10 mety sy iray tapitrisa ariary hatramin'ny 10 mety sy telo tapitrisa ariary no azon'ireo tanora mendrika indrindra. Iresaka momba ny fampianarana sika atao anatin'ity vaovao manaraka ity, ndraiky amby efapolon'ny mpianatra, raiky amby efapolo isanjaton'ny mpianatra ao amin'ny kilasy famaranana ao amin'ny lycée moderne Ankakely Ilafy no mironona amin'ny sokajy OSE na ny organisation société économique mahaliany reto farany ity sokajy vaovao amin'ny baccalauréat ity ao anatin'ny taranja vaovao amin'izany ihany koa ny SES na ny sciences économie sociale no efa ahafantaran'izy ireo sahady izay ho atao amin'ny ambaratonga ambony. Fity miaraka feno amin'ny sariny Chanel.
betsaka ny ankizy mirona amin'ny sokajy OSE na organisation sociale économie sokajy vaovao amin'ny baccalauréat izay nanomboka niatra ny taom-pianarana farany teo. Ity sokajy ity izay efa maneho sahady an'ireo mpianatra ny ho ataony rehefa eny amin'ny ambaratonga ambony. Miankina amin'ny salanisa azon'izy ireo ihany koa anefa ny ahafahany na tsy miditra amin'ny sokajy io. Mpianatra eto amin'ny lycée moderne Kady kely lafo dia betsaka tokoa nirona tany amin'ny OSE satria classe roa zao ny classe voalohany OSE tamin'ny voalohany. Tiany mpianatra ilay taranja vaovao EAC sy SES. Iny ny ankizy manao an'iny andeha hanao économie gestion, betsaka koa ny ankizy hanao an'izay any amin'ny anjerimanontolo any dia miditra any amin'ny OSE izy zany. Na izany nefa miankina ihany amin'ny notiny no anapahana ao amin'ny conseil de classe hoe afaka manao le OSE io le mpianatra na tsy afaka. Eny amin'ny lycée ihany koa ny ankizy no efa tokony hahafantatra sahady ny asa eritreretiny atao mialohan'ny hanaovana safidy ny sokajy na ny sery idirana. Tonga na isafidy an'le OSE hanao économie rehefa afaka bac. Dia le matière histo-géo sy le SES ny matière de base n'le izy. Dia izay no nampazotanao an'le matière. Mamy tombony anare izy satria aty amin'ny lycée dia efa hita le zavatra tokony atao rehefa hianatra an'izy eny Katso. Nisafidy ny littéraire satria hitako hoe mety aminahy izy ny anglais, ny matière anglais tena tiako indrindra. Tiako izao hanao interprète. Tafiditra anatin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana ihany koa sy ho fanampiana ireo mpampianatra miisa 300 mianseto. Notokana androany ny efitrano vaovao ho an'ny mpampianatra sy ny efitrano ho an'ny tompon'andraikitra eto amin'ny lycée moderne Kady kely lafy. Fotodrafitrasa izay vokatry ny fiaraha-miasan'ny ray aman-dreny, ny commune sy ny lycée. Iazo fahatratsinarana sika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Efa tonga ho tanambo-manapotsy fahatratsinarana ireo milina lehibe fanamboaran-dalana ka ireo teboka tena ratsy no lara-pahamehana amin'izay fanamboaran-dalana izay. Dia hoarantsika ato anatin'ity fanadihadiana ilovana antenainy eo amin'ny sarin-drivra François Viva Thomasinty ny andindiny momba izay. Anjarany eto Tanambo-Manapotsy izao no hisitraka ny fanamboaran-dalana sy ireo fitaovana avy amin'ny fitondram-panjakana. Efa tonga ety an-toerana ireo engins hanamboarana ny lalana izay mirevy 770 kilometatra izay nampitaraina ny vahoaka efa mampolo taona ny maro. Samy mahazo ny anjarany avokoa ireo distrika ato anatin'ny fahatratsinanana. Eo ihany koa ny fanalana ny fahasairan'ireo vahoaka ety fotony indrindra fa ireo vahoaka miaina amin'ny saro-dalana. Amin'ity fanomboana ity raha ny fanazavan'ireo solon-tenam-panjakana tonga ety an-toerana dia ireo point noir na lalan-dratsy no vonjena mialoha mba ahafahan'ireo vahoaka mifamezivezy sy manao ny velon-tenany amin'ny andavanandro. Fa nametraka programa ny faritra Atsinanana nanomboka nazahoana ny engin io fa hoe rehefa milamindamina ny fahavitana ny fagnarenana ny lalana amin'ny toerana fizahantany dia efa agnatin'ny programa antsika hoe ny lalana mandeha amin'ny district ny Tanambony Manampontsy no tanjona magnaraka ho amboarina tanteraka ty lalana ty. Fa ny asa zay ho amboarina amin'izao fitaovana namen'Andriamatoa filohan'ny pirenena zao zany dia fagnatsarana an'ireo teboka tegna ratsy na le antsontsika hoe point noir mba agnamora ny fivezivezen'ny olombelona sy ny entana amin'ity lalana ty. Fitondram-panjakana zay taritiny filohan'ny pirenenan'ny Rajoelina dia mitsinjo ny vahoaka ary zay reto dia magnatanteraka ny teny zay nomeny hoe tsy misy distrika adino eto amin'ny Madagasikara indrindra fa ato amin'ny faritra Atsinanana. Ny farany herinandro teo no nanomboana ny fanatsarana ny lalana teto Tanambo-Manapotsy ary miezaka hatrany ny fitondram-panjakana hanatanteraka ireo velon-rano nataon'ny filohan'ny Rajoelina tamin'ireo vahoaka ety anivon'ny distrika. Vaovao-patrana no izantsika ny fampahalalam-baovao. Io sy ato anatin'ny faritra Iorombe no distrika ahitana olona be indrindra mitazona basy eto Madagasikara na ara-dalàna izany na tsy. Anamafisana ny ezaky ny mpitandro filaminana dia nosokafana tamin'ny fomba ofisialy teto Iosy ny 7 Novambra lasa teo ary farana ny 15 Desambra kosa ny hetsika famontsoran-keloka amin'ny fitazomana basy tsy ara-dalàna. Nandritra lanonam-panokafana io no nampahafantarana ny vahoaka ny lalàna mife ny fitazomana basy ho an'ny olon-tsotra. Hetsika toy izao zany dia anisan'ny manampy dia manampy amin'izay fametrahany fampandrosoana maharitra zay satria raha tsy misy ny fandriam-panemana dia tsy misy ny fampandrosoana vanina. Ka dia eto zany dia manentana antsika rehetrarehetra vahoaka ny Iorombe indrindra mba samy anatitra ny basy io tsy ara-dalàna rehetrarehetra any amin'ny préfecture. Ary eto dia manome toky anareo fa tsy misy ny arakaraka
tsy misy fangalana CIN na karapanotro fa aterinareo mibasy dia ampy izay. Aorian'io 12 Desambra io dia isy ny fidinana ifotony atao ampitandro filaminana isavany ireo basy tsy ara-dalàna mbola miparitaka anatin'ny faritra Iorombe. Tsy voakasika amin'ity hetsika famitorakeloko amin'ny fitazomana basy tsy ara-dalàna ity kosa ny hetra na ny tatao-ketra amin'ny basy fa entanina trano ny fandoavan-ketra sy ny fanavaozana ny taratasy fa azon-dalana hitazona basy. Manana andraikitra lehibe amin'ny fanatrarana ny velorano fadimy fahasalamana ho an'ny daholobe ny mpanentana ara-pahasalamana ny fotony na ny agent communautaire satria ireo no mifanerasera mivantana amin'ny mponina indrindra ny lavitry ny tompom-pahasalamana. Mba ho fitsinjovana sy fanatsarana ny asan'izy ireny manao atrikasa eto Antsirabe ny fitaliavana misahana ny fahasalamana ny fotony avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka miaraka amin'ny mpiara-miombona antoka rehetra. Ato anatin'ity atelier ity zany ezahana mihitsy zay tena mba tena maivana sy tena tsara ny kalitao an'ireny fitaovana hoentin'ny agent communautaire miasa eny foton'izay zany. Eto amin'ity atrikasa ity zany no ahitantsika ny asa zay ho tanteran'ireny agent communautaire ireny zany eny fotony. Anao vaccine tsika dia manisa olona izy manentana ara-pahasalamana no ohatran'izay afaka manara-maso tsara ny fandehan'ireny Covid ireny izy zany ny tazomoka eo reny aretina maro zay mahazo eny amin'ny fiarahamonina reny zany fanaraha-maso moa zany eo amin'le hoe planning familial moa zany na le fanabeazana izany. Ny zavatra tena hodiniana tokoa zany le ohatrany hoe mba atosika kely zany hoe le mba motivation an'izy ireo zany. Ny tsara homariana koa moa zany tsy hisy intsony zany fitaovana hoentina miasa reny zany ho an'ny mpisehatra rehetrarehetra fa dia natao mihitsy zany le izy tokony ho anankiray ihany zany no ampiasainy eto Madagasikara tsy tokony hisy hoe fahasalamana eny fotony na agent communautaire ny zatso na ny aroa. Ny alatsinainy teo no nanomboka ny atrikasa ary farana ny zoma zao manodidina ny efatralina ny mpanentana ara-pahasalamana manerana ny nosy. Ny vaovao momba ny fiaonan'ny gouvernemanta sy ireo antenimieram-pirenena no isantsika ny fampahalalam-baovao. Takin ny solombavambahoaka nandritra ny fiaonan'izy ireo tamin'ny mpikambana teo anivon'ny gouvernemanta androany ny famahana ny olandrano izay mampikaikaika ny vahoaka malagasy. Ankoatr'izay dia eo ihany koa ny resaka tsy fandriampahalemana ary ny fitravitrasa toy ny lalana. Ireo solombavambahoaka reto kosa nefa izay nanindry fa efa nisezaka nataon'ny fitondram-panjakana amin'izao amin'ny famahana ny olana sedrany vahoaka atao anatin'ny fotoana lavalava. Rado Ramalanjatovy eo amin'ny sary ny setra Randrenasy. Distrika maro no mikaikaika tamin'ny tsy fahampiany famatsian-drano sy ny tsy fandriam-pahalemana tamin'izao fiaonana ny solombavambahoaka tamin'ny mpikambana teo anivon'ny gouvernemanta izao androany. Satria mbola tena mitaitana mbola misy moa aloha menasaina ny sega zao eo an'izay zay atsialanina dia eto misy olona manokana tafika satria dia miaro misy ministre de défense fa raha tsisy an'ireo miaramila ireo dia sahirana zay atao beroa satria tamin'ny farany volana oktobra teo ny tafiany dahalo ny ministre ny zandary Magata zay poste avancé ao kuvuta satria andalovany asa dahalo izy io. Dia mangataka brigady gendarmerie ao commune Kilivankety ary ka mangataka tombaty gendarmerie fa tsy misy retomoko fa efa mandeha bisiketa le gendarme fa efa falahelo. Samba tombaty na dia occasion de amboarinay de mandisa gendarme. Ministre Ngrano fangatana raha misotsoka biso era commune Tanzania. Tena nisuturana maluku ulao kufuku angamba we tena ni sana tia we ni amaneti tutatazo na tatsisi rangi maparara zake efa manoka vena ni fakisha voga farafagana ni gendarme reprenera sy mitady finamina ary fa mahasaky ny vahoaka zao manona anara hoe irana mpanao rasety na irana mpanao rasety misy dika zay ka noho izany magataka izahay omeo fitaovana ireo mitady finaminanareo azafady mba azahoantsika resultat tsaratsara kokoa. Tato ato moa zany ny mpitandro filaminana dia dahalo foana zay ny matao aminay raha taloha fokon'olona foana tato ato anatin'ny ray volana zay dia dahalo foana ny tratra ary vokatra tsara fa mba misy atoriana kely ihany
tsoromandidy zany zao dia tsy mbola ara-dalàna le rano misy fotodrafitrasa atao ao fa mba jerena akaiky fa mbola tena ifanjevona lasa mivoakala le olona no ndresaka rano fisotro ary ny commune marobe izay niara-niasa tamin'ny mpiara-miombonantoka taloha tamin'ny lohan'ny ministera ny saninao dia nijanona le izy fa mbola be dia be ny tanàna tsy misy rano. Ankoatra ireo dia fangatahanyreto solombavambahoaka ireto ihany koa ny amahana ny olona ny lalana isaky ny distrika sy ny fotodrafitrasa miankina amin'ny fampianarana sy ny fanabeazana ary ny fahasalamana. Mbola hitoram-pitso izao fiaona ny mpiambana eo anivon'ny anteny meram-pirenena sy ny mpiambana eo anivon'ny gouvernementa izao. Iresaka momba ny ady amin'ny herisetra sika ato anatin'ity vaovao manaraka ity. Anjara biriky etin'ny fikambanana fity amin'izao 12 andro natokana anaovana hetsika rehetra ho fanoherana ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy izao. Ny fampiofanan'ireo vehivavy amin'ny sehatra maro lafy nanomboka tamin'ity herinandro ity. Ny lafiny informatika ny fampiofanana omen'ireo 20 mirahavavy efa niara-ny herisetra ka manaraka fiofanana eo anivon'ny association fity. Miary volatsiferana sy anjara rajaonarivelo no mitondra ny andindino mom'izay. Mpiofana 20 mirahavavy efa nanaraka fiofanana teto amin'ny fitoerana miady amin'ny herisetra ho an'ny fikambanana fity ireo miatrika indray ny fiofanana ara informatika ireto. Nozaraina vondrona roa izy ireo dia efa mahafantatra ny mahakasika ny informatika izay mbola tsy nalala izany mihitsy. Broderie no nataoko tato tamin'ny voalohany nanokafana ny association fity dia crochet ihany koa nataoko. Dia hitako hoe mahavelona le izy na dia mbola andalam-pandehanany tsikelikely azy. Dia izao indray vao antsoanao informatika dia vonona foana satria mitondra soa le izy. Sorana ny association fity zany mankasitraka be dia be satria tena ilainay le izy be dia be ny olona mila azy. Fantatra dia zareo mbola tsy mahay mihitsy dia afaka mikirankiran'le masina ianarana asa aloha tena andavaka anazy ohatran'ny hoe seraserana amin'ny olona voalohatrina seraserana amin'ny orinasa ihany koa. Ohatrany anazy zao efa nanao coupe couture dia ilaiko aminazy fa mifameno amin'le anaovana an'le vente ohatra hoe vente en ligne. Nianatra dia mbola tsisy fitaovana tamin'izany dia kotany ohatrany tsy nianatra dia zao anefany tsy mitovy amin'ny anarako tany fa taty tena nandalina be sady azoko daholo ny fanazavana sy mahakasika ny fianarana fototra eo amin'ny fanoratana amin'ny solosaina na ny bureautika no omena ireto mpiofana ireto ahafahany mikirakira izany miaraka amin'ireo sehatra asa hafa izay ho safidiny aorian'ny fiofanana maro hatrehany eto. Fampiofanana mitondra ny lohateny hoe alphabétisation numérique. Izany hoe fampidirana an'le olona mihitsy zany ao anatin'ny tontolo numérika. Izay ohatrany hoe olona zany supposena hoe mbola tsy nahita an'izany numérika zany mihitsy dia ampidirana tsikelikely ao anatin'izay tontolo izay izy. Ny anarana ao anatin'izay aloha zany voalohany indrindra dia manazava an'le olona hoe ity ny antsoina hoe solosaina ordinateur zany dia manazatra anazy mampiasa ny souris, mampiasa ny clavier, mijery ny écran sy ny rehetrarehetra. Tena fikirakirana an'le izy mihitsy zany aloha voalohany indrindra dia rehefa avy eo amin'izay jerena amin'izay hoe inona no ahafahany mitondra mampiasa an'le solosaina eo amin'ny fiainana andavanandro. Ohatra hoe mampiasa Word izy raha hanoratra taratasy, mampiasa internet izy raha iserasera, mampiasa Excel izy raha hanao katsikajy sy sisa sy ny sisa. Maharitra 20 andro izao fiofanana eto amin'ny fikambanana fity eto Mahamasina izao ary izy ity izay tafiditra ao anatin'ilay hetsika mandritra ny 12 andro iadina amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy. Eo amin'ny vaovaon'ny kolotsaina tsy tena sakana tsy nahafahana namokatra asa kanto ny fandalovan'ny valanaretina coronavirus ho an'ireo mpanao hosodoko araka ny resadresaka ny fanaovana tamin'iray tamin'izy ireo androany. Na izany na tsy izany aza nefa dia nanelingely azy ireo ny tsy nahafahana nanao fampiratiana tamin'ny fifampizarana ny vokatra nandritra ny fotoana maro. Ankehitriny dia efa miverina misokatra ny fanaovana fampiratiana ka isany nanao izany ity mpanao hosodoko iray ity raha toka ny andro herintaona vao masaka ny tetika asa. Eto amintsika dia mbola mila fanabeazana ho ity zavakanto indrindra ny fanaovana sary ny malagasy hoy ity mpanatalenta ity. Toy izao ny ampahany tamin'ny resadresaka ny fanaovana taminy. Izay zany
éduquer autrement zany hoe fanabeazana mifanabe isika ho tia kanto anana kolo-kanto sy anana kolo-tsaina mahavelona vele izy matolo tsy maty dia mbola velona kanefa sarotra no mivelona amin'ilay izy noho izay antony teneniko teo misy sehatra maro satria sarotra mbola tsy tena ekena loatra ilay izy hoe sehatrasa dia sarotra fa izay no anisan'ny nanaovanay da za Rabert Veldina sy Feny Sozafo Maovan'ilay tetikasa éduquer autrement plaidoyer artistique ifanabeazana amintsika malagasy amin'ny olona rehetra moa zany ho tiany kanto sy olin-javakanto. Dia iny vaovao ny kolotsaina iny ihany koa no maranantsika ny fampahalalam-baovao tamin'izao alina izao natera-kotomavy no hiaraka aminao anatin'ny vaovao amin'ny teny frantsay ny tena kosa dia mametraka amin'ny veloma mandrapitafy ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.